Manana fanazavana manoloana ny fandehan'ireo mpiasam-panjakana ambony mamita iraka any ivelany moa ny minisitry ny asam-panjakana, ny asa ary ny lalàna sosialy Andriamatoa Tabera Randriamanantsoa. Nambarany ary fa tokony hisy ny fankatoavan'ny lehibe vao afaka mamita iraka any ampitan-dranomasina ny mpiasam-panjakana iray. N'aiza n'aiza ny toerana alehan'ny olom-panjakana ambony dia tokony hanana taratasy mazava avy amin'ny Praiminisitra, hoy ny minisitry ny asam-panjakana, ny asa ary ny lalàna sosialy Andriamatoa Tabera Randriamanantsoa. Nosoritan'ny minisitra fa n'inona tondia any ivelany, na iraka ofisialy, na fanasana manokana, dia tokony hisy ny fampahafantarana ny lehibe, hoy hatrany izy. De ça dépend ny mission-ny an, raha ohatra ka mission privée zany no ataony de normalement aloha izy mba mi-aviser, tsy mi-aviser ny hiérarchique-ny izy e, sahala ny ordre de de route, miala territoire izy de tokony fantatry ny fitondram-panjakana eto hoe ho aiza izy, sa misy fitadiavana anazy tampoka, c'est normal anie zany e, na ao am-piasana anie. Amin'ny normal ohatra ka chef de service izy na inona misy ordre de route andehanana raha tsy manana an'izay izy dia manahirana zany zay nahatonga an'le chef de région reny hoe andeha hivoaka anao ve chef de région anakiray misy ara ohatran'ny autorité anakiray ara tonga amin'le toerana misy anazy izy fa aiza no andehanana zay le tsy normal. Araka izany dia heverin'ny minisitry ny asam-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy fa ara-dalàna raha misy ny fanakanana ny lehiben'ny faritra izay nikasa hivoaka tany Chine no tratran'ny fandrarana teny amin'ny seranam-piaramanidin'Ivato ny zoma lasa teo.